Arahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, asabotsy 2 jolay 2016 ny météo antsika. Amin'ny ankapobeny aloha dia mahery ny fitsokan'ny varatra aza aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny nosy aty. Hihitatra hatraty amin'ny faritra andrefana izany indraindray, noho izany ampitandremina hatrany ny mpanjono madinika amin'iny faritra iny avaratra andrefana iny sy aty amin'ny faritra avaratra atsinanana sy ny faritra avaratra andrefana mba hitandrina amin'izay mety onjan-drano izay. Toraka izany koa aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy aty, hisy fahatongavana alin-drano ka hatratrarana onjan-drano hatramin'ny mihoatra ny 4 metatra any, izany hoe morontsiraka aty Morondava mandra-pahatonga aty amin'ny Taolanaro aty ho amin'ny rahampitso tolakandro any. Noho izany ireo mpanjono amin'iny faritra iny dia tokony hitandrina hatrany ho amin'ny fivoahana an-dranomasina. Ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny dia tsy dia misy ahiana firy fa dia manorana aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, Toamasina iny, ny faritry ny afovoan-tany moa tazantsika fa somary ahitantsika andian-jahona. Ny faritry ny atitany iray manontolo, ho an'Analamanga manokana dia somary mandrahona aloha izany ary ahitana zavona miaraka eo na andian-javona. Ny tolakandro mbola manolana ihany ny aty amin'ny faritra any Antalaha, Analanjirofo, Toamasina iny. Hitantsika fa tsy dia misy ahiana firy, maina be ny andro amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Mari-panantsika somary midina. 4 degré ny any Antsirabe, 3 ny any Ambatolampy any, 8 Antananarivo, 7 Fianarantsoa, Nosy ny morontsiraka manodidina antsika 17 ny hatramin'ny 18, ny aty amin'ny faritra Menabe aty no somary midina be, 14 degré celsius sy 13 ny any Toliara any. Ny mafana indrindra hitantsika aty amin'ny faritra ny Maevatanàna aty, ny faritry ny afovoan-tany 20, 21 ary ny morontsiraka 24 hatramin'ny 30 degré celsius. Toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara manorana rankotroka any amin'ny mila any, raha tandrifin-drahona tsotra ny any Paris sy Johannesburg. Somary mandrahona ny any Nairobi ary maina ny andro ny any Bangkok. Ho an'ny nosy manodidina antsika dia manorina tandrifin-drahona ny aty Port Louis sy Saint Denis aty. Maina ny andro ny any Seychelles na dia somary arahana rivotra koa ary indraindray sy Comores. Dia izay no mamarana ny fotoanantsika. Veloma tompoko. Mandra-pihaona.